Tokantrano soa hanjakan'ny vavaka Ho tokantrano soa fa fitia no ravaka Tsofy rano re ry Ray mba hiray mandrakizay Hiara-dia ho doria ny hiova sanatria. Faly manolotra ny arahaba ho antsika rehetra indray tratran'ity herinandro iarahana amin'ny fiainam-pianakaviana ity. Lohahevitra lehibe anankiray hoe andeha miaraka amin'ny ankohonako. Fa ny tena ho dinihintsika mandritra ny herinandro dia le lohahevitra manao hoe ny ankohonako vavolombelona ho an'i Kristy. Voaresaka mandritra ny herinandro ny amin'ny fiainam-panambadiana, ny amin'ny tanora, ny amin'ny ankizy, ny amin'ny olon-dehibe, ny amin'ny antitra sy ny sisa sy ny sisa Manasa antsika rehetra mba haharitra mandritra izao herinandron'ny fiainam-pianakaviana izao. Lohahevitra androany ary dia ny hoe ny fanambadiana. Mialohan'ny handinihintsika sy hidirantsika amin'izay lohahevitra izay hiaraka hanondrika ny lohantsika hivavaka isika. Hivavaka isika tompoko. Ray Masina any an-danitra ô, ny dera, ny laza, ny hery, haja, voninahitra atolotray eo amin'ny seza fiandehananao. Mangataka ny famelan-keloka kosa izahay ho anay tsirairay avy, omeo anay ny Fananao Masina mba hitoetra ao anatinay ka hahazahoanay mandray ny teny avy aminao mandritra izao herinandro izao. Tononinay ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny fanambadiana. Ao amin'ny Efesianina toko fahadimy ka ny andininy fahatelo amby 30 ny toko sy andininy fototra izay iarahantsika manao hoe, Na dia izany aza samia tia ny vadiny tahaka ny tenany ianareo lehilahy, Ary aoka kosa ny vavy hanaja ny lahy. Tena tandindomin-doza ny tokantrano, tandindomin-doza ny fianakaviana amin'izao vanim-potoana farany misy antsika izao. Ohatran'ny mihamitombo ny toe-javatra ratsy. Ao anatin'izany ny fijangajangana, ao anatin'izany ny fisaraham-panambadiana, ao anatin'izany ny famonoana vehivavy na ny famonoana lehilahy ihany koa, ao anatin'izany ny fandaozana ny tokantrano sy ny maro isan-karazany. Ry havana malala, tsy mitranga afa-tsy any amin'ny toeran-kafa izany hozy izy isika mandra-pisehon'izany eo amin'ny tokantrano izay misy antsika. Amin'ity resaka fanambadiana ity dia betsaka ny zavatra mety ho heverintsika fa mety kanefa andray torohevitra tsotsotra avy amin'ity herinandro fiaraha-mivavaka ity isika amin'ity herinandro ity. Ny hoe manorina tokantrano dia mampikambana ny vinavina anankiroa, mampiray fivoarana roa amin'ny lalana anankitelo samihafa. Izay no mahatonga antsika ao anatin'ny tokantrano tokony hifampiresaka, hifampidinika, hifampitafatafa mandrakariva ny mpivady. Teboka anankitelo no resahantsika izany. Teboka voalohany dia ny hoe ahoana ny toetoetry ny fanambadiana. Izay izany ny teboka voalohany ho raisintsika. Toetoetry ny fanambadiana. Tandremo tsara fa tsy firaisan'ny zavatra anankiroa akory ny atao hoe fanambadiana fa fikambanan'ny olona anankiroa ny atao hoe fiainam-panakaviana na ny fanambadiana mba hanorina fikambanana vaovao. Ry havana malala, ny fampifangaroana ny loko manga ampiana loko mavo no manome loko maitso. Ary tahaka an'izany koa ny fikambanan'ny lehilahy sy ny vehivavy no miteraka ankohonana na fianakaviana anankiray. Ary tsy mitovy amin'ny kajy fanaontsika andavanandro anefa. Ny kajintsika dia ny hoe ray ampiana ray mira anankiroa. Fa eo amin'ny fanambadiana araka ny voalaza ao amin'ny Genesisy toko faharoa. ka ny andininy faha-24, ny ray ampiana ray mira ray ihany, ary nofo ray ihany izy roroa. Izany rehetra izany no mahatonga antsika hoe raha zavatra anankiray ny tenanao ihany ny tenan'ny vadinao, ahoana moa no ahafahantsika hanao zavatra ratsy na zavatra mampahory na tsy mahasambatra ny tenantsika. Ato anatin'ny famelabelarana ary dia miresaka mahitsy ny Tenin'Andriamanitra fa ny fandavantsika an'izany torohevitra hoe ray ampiana ray miraray dia fanoherantsika tanteraka ny drafitra sy ny planin'Andriamanitra. Faharoa, Teboka faharoa dia ny hoe isika alohan'ny izaho. Ny apostoly Paoly ao amin'ny Romana, boky izay nosoratany, dia miantso antsika mpamaky rehetra, miantso antsika mpihaino, mba hijery eo amin'ny Romana toko faharoa ambin'ny folo ka ny andininy fahafolo. Hitari-dalana ho amin'ny fanomeza, fifanomezam-boninahitra. Hitari-dalana amin'ny fifanomezam-boninahitra. Ny atao hoe mahay manaja dia mahay mametraka an'ireto zavatra anankitelo ireto. Ao amin'ny fizarana faharoa tsika izao amin'ilay teboka faharoa fa misy zavatra anankitelo indray tsindriana eto. Ny voalohany, ny olona mahay manaja dia ny olona izay mahalala sy mahafantatra ny zavatra ilain'ny hafa. Ny zavatra faharoa, ny olona mahay manaja, faharoa dia izao, mahay manome mialoha an'izay zavatra hilain'ilay hafa. Tsy miandry izany, tsy tsy mieritreritra akory hoe mitaky ny anankiray fa mahay manome mialoha. Ary ny fahatelo farany dia mahay miala amin'ny tena ka hifantoka any amin'ny hafa. Raha fintinina izay zavatra anankitelo izay dia ny olona mahay manaja izany dia ny olona afaka mampifaly ny olona izay mifanerasera aminy na ny ankilany. Ho an'ny tsika rehetra Raha mbola tsy tafiditra ao anatin'ny fanambadiana, fa mbola tany anatin'ny fifamofoana angamba, tany anatin'ilay fotoana mbola niarahana, dia ohatran'ny hoe zavatra tsotra, zavatra mora, zavatra tsy ho heverina ho manahirana ao anatin'ny tokantrano izany toe-javatra hoe mahafantatra ny ilain'ny hafa, mahalala manome mialoha, ary tsy mifantoka ny amin'ny tena fa mifantoka ny any amin'ny hafa. Satria raha mbola vao miaraka, mifamofo, vao mifankafantatra kely eny an, matsiro izany hoe mifanolotra zavatra, mandefitra amin'ny zavatra rehetra, manao teny mamy isaky ny mifankahita sy ny maro isan-karazany. Fa rehefa tafiditra ao anatin'ny tokantrano, tsy izany intsony anie ny zavatra iarahanao e! Fa tafiditra ny teny mahery, tafiditra ny tsy fihainoana ny hafa, tafiditra ny hoe za vizaka, za efa reraka loatra avy any amin'ny toeram-piasana sy ny maro isan-karazany. Kanefa dia mampitodika antsika andeha hiverina sy hitadidy tany amin'ny fotoana izay mbola nifamofoana sy niarahana voalohany tazomina sy tehirizina mandrakariva ao anatin'ny tokantrano. Fahatelo, dia ny hoe fifanaraham-panambadiana. Misy fifanarahana indray eto izany. Ato anatin'ity fifanarahana ity koa dia misy zavatra anankitelo koa resahana. Ao anatin'ilay teboka anankitelo, ao amin'ny teboka fahatelo tsika izao, ny fifanaraham-panambadiana. Voalohany ao anatin'izany dia ny resaka atao hoe orinasa. Hay izany orinasa le fiainam-panambadiantsika. Ka ao anatin'ny orinasa, ny olona anankiroa mpiara-miombon'antoka dia samy mitady izay ahazahoany le orinasa tombontsoa ary tsy mitady ny zavatra ratsy ao anatin'ny orinasa izay ho tantanany. Ka zarazaraina le andraikitra eto. Ny andraikitry ny vehivavy ohatra dia izy no mpiara-tsosialy ao anatin'ny tokantrano, mpandamina tsara ny any amin'ny ara-tsakafo, ny ara-pandaminana rehetra ao anatin'ny tokantrano, fa ny andraikitry ny lehilahy kosa amin'ny ankapobeny dia izy no mpanamboatra ny simba rehetra, manao ny fikolokoloana rehetra, mandamina ny amin'ny toe-javatra goavagoavana sy izay mety mangozohozo rehetra ao anatin'ny tokantrano. Milamina ny tokantrano raha samy manaja an'izay amin'ny maha orinasa azy ny andaniny sy ny ankilany. Faharoa. Fifanarahana arak'asa. Fifanaraham-panambadiana le lohahevitra fa eto fifanarahana arak'asa. Eto amin'le fifanarahana arak'asa aty, rehefa manao fifanarahana zany ao anatin'ny orinasa anakiray dia tsy maintsy misy ny mpanompo ary misy ny tompoina. Ka eto matetika dia ny vehivavy no mpanompo. Miala tsiny amin'ny anabavy rehetra raha miteny, zay ny ao anatin'ny famelabelarana zay iainantsika. Azavaina anefa Ny vehivavy no manompo satria nahoana? Amin'ny ankapobeny ny tokantrano rehetra, indrindra ny tokantrano malagasy, dia saika ny lehilahy no mivoaka mandeha mitady an'izay hamelomana ny ankohonana sy ny maro isan-karazany fa ny vehivavy mandrindra sy mandamina ny amin'ny hampandehanana ny raharaha rehetra ao anatin'ny tokantrano. Mandeha tsara ihany koa Izany toe-javatra izany, raha mbola afaka mampidi-bola tanteraka ny lehilahy, ary mbola ao anatin'ny tanjaka, ao anatin'ny hery ny vehivavy, fa rehefa sanatria ka misy mitongilana ny anankiray amin'ireo, tsy mampidi-bola ny lehilahy angamba, sanatria, na ao anatin'ny farofy mety ho malemy, malemy ara-batana, reraka sy ny maro isan-karazany ilay vehivavy, dia mety hiteraka ihany koa ny korontana ao anatin'ny tokantrano. Ny fifanarahana fahatelo ary dia ny fifanarahana fanekena. Ahoana indray izany hoe fifanarahana fanekena? Ny atao hoe fifanarahana fanekena dia izao, ny andaniny sy ny ankilany izany dia mitady mandrakariva izay hahasambatra ny vadiny. Izay ny atao hoe fifanarahana fanekena amin'ny ankapobeany. Tsy manome fahafaham-po na mitady tombontsoa ho an'ny tena manokana. Ny tetikasan'ny mpivady izany eto dia izao, ny hahatonga ny andaniny sy ny ankilany ho sambatra. Na inona na inona izany toe-javatra mitranga, na mafy na mora, na ahoana na ahoana ny mety endriny fisehoany ao anatin'ny tokantrano dia izao, mitady ny hahasambatra ny ankilany, ny hahasambatra ny tokantrano mandrakariva. Ny fahasambaranao no tanjona tratrariko ary izany no tokony filamatra ao anatin'ny tokantrano tsirairay avy. Tadidio tsara ry havana malala fa tandindon'le fifanekena sy ny fanekena nataon'Andriamanitra tamintsika ity. Fanekena izay nataon'Andriamanitra, sary an'ohatra izay nataon'Andriamanitra tamin'ny olona. Fanekena izay nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny fiangonana. Andriamanitra sy Jesosy mihitsy no nanao ny dingana rehefa nalemintsika olombelona tafiditra tao anatin'ny fahotana nidin'Andriamanitra. Tahaka an'izany koa ny fiainam-panambadiana. Izay hahasambatra anao, hahasambatra ny hafa, hahasambatra an'ilay ankilany, izany no teny filamatra. Ry havana malala, ahoana ary ny fisehoan'izany hoe fahasambaran'ny tokantrano? Inona ny atao hoe fahasambaran'ny tokantrano? Araka ny hevitra iombonan'ny besinimaro matetika dia izao hoe, mifandray tanteraka amin'ny fanambadiana ny fahasambarana. Tadidio anefa, diso tanteraka izany. Tsy mifandray amin'ny fanambadiana mihitsy ny fahasambarana. Azavaina. Tsy ao anatin'ny fanambadiana no ahitana ny fahasambarana. Tsy ao. Hafahafa izany lohahevitra izany na izany famelabelarana izany hoy isika. Fa raha ny marina dia tsy misy n'inon'inona mihitsy ao anatin'ny fanambadiana afa-tsy izay entintsika rehetra ihany. Ka raha tsy mitondra inon'inona isika ao anatin'ny fanambadiana, fahasambarana inona moa no ho hita ao? Zavatra aorina ny fahasambarana ary arovana sy tandrovana mandrakariva. Azo avy amin'ny tolona io, azo avy amin'ny fahafoizan-tena io, azo avy amin'ny fangirifiriana io, kanefa izao, azo ao anatin'ny fifamelan-keloka ihany koa io. Mety misy zavatra marokoroko ao, mety misy zavatra mikorontana ao, fa dia tsindriana fa misy tolona, misy fahafoizan-tena, misy fifamelan-keloka izay tsy maintsy atao sy tsy maintsy tanterahana. Tsy mitovy ny fahitan'ny olona anankiray ny atao hoe fahasambarana sy ny olona hafa ny atao hoe fahasambarana. Tsy mitovy ireo. Ny fahasambarana hitako mety tsy mitovy amin'ny fahasambarana hitan-dRakoto na ny hitan-dRabe. Fa izao, ny ao anatin'ny fanambadiana dia mitovy tahaka an'izany ihany koa. Zavatra tsy mety hitovy mihitsy ny ao anatin'ny tokantrano tsirairay avy. Ka raha mieritreritra ianao fa ny tokantranon'i Rahanina dia sambatra satria manao toe-javatra tahaka an'izao, tsy voatery hitovy amin'izany ny ao amin'ny tokantranonao vao ho tonga amin'ilay atao hoe fahasambarana. Mety mieritreritra ianao fa vola aman-karena misy amin'ny tokantranon'i Rakoto ohatra, dia mieritreritra ianao hoe sambatra ireo fianakaviana ireo. Fa ny an'ny anankiray fifankatiavana, ny an'ny anankiray fifanompoana ary mihevitra mandrakariva ny hahasambatra ny hafa. Diniho tsara, lanjalanjao, tsy voatery hitovy koa ny ao anatin'ny fanambadiana. Miditra ao amin'ny fanambadiana isika, kanefa ny mampalahelo, tsy mahafantatra akory izay zavatra ilain'ilay ankilany anie e! Fa rehefa tonga ao anatin'ny tokantrano vao mikendry ny amin'ny hahatratrarana ny amin'ny hahasambatra ny anankiray ao anatin'ny tokantrano. Matetika dia sambatra isika rehefa fantatry ny ankilany izay antenaintsika, kanefa isika tsy mbola nilaza an'izany taminy akory. Ary izany no tena fahasambarana. Fantatr'ilay vadiko, izao ny zavatra tena ilaiko, na dia tsy niteny taminy aza aho, dia notanterahany izany. Ry havana malala, mandritra an'ity herinandro ity, fanararaotra ny herinandro fiaraha-mivavaka. Aza manapaka mihitsy. Tompo no hitahantsika rehetra. Tompo no hampahery antsika. Hiara-hivavaka isika tompoko. Ray Masina any an-danitra ô, misaotra Anao ny amin'ny teny nomenao. Mba ho teny fiainana ao anatinay anie izany, ary hamelombelona ny fiainanay mandrakariva. Mamindrà fo aminay mamelà heloka, tononinay ny vavaka noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho tokantrano soa hanjakan'ny vavaka Ho tokantrano soa fa fitia no ravaka Tsofy rano re ry Ray mba hiray mandrakizay Hiara-dia ho doria ny hiova sanatria.